Alarobia faha efatran'ny volana desambra 2024 toko lasa tampoko vavy ampitiavana ampitsikitsikina no iarahana aminao amin'izao takarivo izao. Manasanao mpanajana izay anjoy hatramin'ny farany. Ity fampahalalam-baovao amin'ny teny malagasy ity ny mahakasika indrindra ny famerenana an'i Madagasikara ireo nosy manodidina Îles Eparses. Izay no anombohantsika ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao ary amin'ity takariva ity. Nisy ny FDB nipohitra tao anatin'ny filan-kevitry ny governemanta nitanterahana omaly 3 desambra. Ity FDB ity dia miompana amin'ny famerenana an'i Madagasikara ireo nosy manodidina ny Îles Eparses izy io izany. Isy ny fakakevitra izay ho atao isy ny fiarahamentana tsapan'ny vahoaka malagasy ny tenina fiandrianam-pirenena amin'ny retinosy ireto ny tanjona ao anatin'ny 3 andro. Isin'ireo fakakevitra ireo eny amin'ny sese ivato kosa ny fantatra fa hanaovana azy io. Mototsaina ny 5/13 desambra ho avy izao eny amin'ny sese ivato ny fakakevitra nasionaly momba ireo nosy malagasy amin'ny ranomasimbe indiana. Madinika nosy malagasy sy ampitaony hevitrao no iantsoana ny fakakevitra nasionaly izay karakarain'ny governemanta. Tao anatin'ny filakevitry ny governemanta izay nitontosaina ny 3 desambra lasa teo no nandraisany io fanapa-kevitra io. Araka ny fampitaonim-baovao avy amin'ny governemanta, tanjona roa lehibe no kendrena ho anatin'ny fanatanterahana ity dinika nasionaly ity. Ny voalohany dia ny fanentanana isiny ny fiaramientana tsapan'ny vahoaka malagasy rehetra ny mazava-dehibe ny fiandrianam-pirenena amin'ireo nosy Glorieuse, Basada, India, Juan de Nova et Europa ireo. Ny faharoa dia ny famenoana ny antotakevitra na ara-tantara na ara-geografika na ara-potikevitra naraky ny lalàna rehetra mikasika ireo nosy ireo ho fitaovana hoentina manao ny dingana rehetra iverenan'ny fandriam-pirenena malagasy amin'ireo nosy efatra ao amin'ny oseana andaniny ireo izay mampifanolana amin'ny la frantsa ny fitantanana azy. Ny azahoana ny feon'ny malagasy rehetra no fanamby apetraky ny governemanta. Tato anatin'ny herinandro vitsivitsy dia nanokatra fanangonan-kevitra avy amin'ny olom-pirenena momba ireo nosy malagasy ireo ny teo anivon'ny ministeran-drarambahiny mbola hitoetra amin'ny 5 desambra ho avy izao izany. Aorian'io dia isy ny vomera teknika izay atsangany ao anivon'ny ministeran-drarambahiny izay ampahafantarina mpabe maso mandritry ny fivoriany any amin'ny CCI vato ny fehin'ny fanangonan-kevitra. Ankoatr'izay dia nomena andraikitra goavana ihany koa ireo solotena mpanjakany any anivon'ny kommune sy ny distrika manerana ny nosy amin'ny alalan'ny fandrindran'ny ministeran'ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana mba hanangona ny hevitry ny olom-pirenena momba an'ireo toerana iadidiny avy. Ary ny tompona andraikitry ny kommune sy ny distrika no hifantin'ireo solotena roa hitondra ny angokevitra rehetra mandritry ny dinika nasionaly izay tontsainy any vato ny faritry Diana, Boentsy, Melaky, Menabe sy Tsimondrefana dia anana solotena 3 noho izy ireo izay faritra manakaiky ireo nosy malagasy any amin'ny oseana indiana. Marina fa ny hevitra rehetra voangona amin'ireo 3 andro isin'ny dinika nosy malagasy ampitaony hevitrao eny amin'ny CCI ivato ireo dia tambatra anaty antotakevitra tokana izay atolotra ny filoham-pirenena Andry Rajoelina amin'ny faran'ny fivoriana nasionaly fakakevitra momba ny nosy malagasy izay tontsaina eny amin'ny CCI ivato ny 5 ka hatramin'ny 12 desambra ho avy izao.